Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 22 aogositra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 23 aogositra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy filazana fampitandremana fa hitanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo. Amorontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany Tanjon'Angotsy, Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Anonjabe ny ranomasina, ny avon'onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka masoandro, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana Anonjabe ny ranomasina, ny avon'onja dia iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolaniaro, Anoran-tandrifin-drahona mahalana amin'ny maraina ary ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny Taolaniaro. Anonjabe ny ranomasina, ny avon'onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany Tanjon'ny Vohimena, mibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny avon'onja dia 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, Tanjona Vohimena hatrany Tanjona Ankaboa, Hibaliaka masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny avon'onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany Tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka masoandro, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana Anonjabe ny ranomasina, ny avon'onja dia 8,6 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka masoandro, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tona adim-panonja ny ranomasina, ny avon'onja dia 8,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany Tanjon'ny Bobaomby, hibaliaka masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Miovaova any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tona adim-panonja ny ranomasina, ny avon'onja dia 8,3 hatramin'ny 1 metatra.